Vavao hafa kosa Tanjon'ny fitondram-panjakana ny hametraka birao ifoton'ny fananantany manerana ny distrika eto Madagasikara Farany teo dia anjaran'ny tananan'ny Marovoay indray no nahazo ny anjarany ny minisitra Narson Rafidimanana no nitokana izany tamin'ny fomba ofisialy. Nahazo ny birao ifoton'ny fananantany distrikan'i Marovoay tamin'ny asabotsy lasa teo tonga nitokana izany tany an-toerana ny minisitra Narson Rafidimanana. Baiko ny filoham-pirenena ho izy ny tokony hametrahana ny birao ifoton'ny fananantany manerana ny distrika 70% eto Madagasikara entina hamahana ny olona misy any anivon'ny fokon'olona izany. Anisan'ny fototra ny fampandrosoana tsy maintsy ataontsika ho izy ny fametrahana ny birao ifoton'ny fananantany, fametrahana famahana olana amin'ny fananantany amin'ny resaka tany eto Madagasikara. Zaho izy dia mangataka aminao ary mamibaiko anao andriamatoa ministra tsy maintsy makany Marovoay satria tanàna iray anisan'ny mahafinaritra anay io izy. Mampitombony vokatra isan'ny fampandrosoana ny famahana olona eo amin'ny fananantany ka mba isan'ny fampandrosoana ny amin'ny tontolo ambanivohitra ny toenantona hametrahana itony birao itony fotony.